Ety am-pamaranana ny fampahalalam-baovao ary dia indro aroso amintsika ny ampahany amin'ireo lohateny misongadina ao anatin'ny gazety soa hivoaka amin'ny rahampitso. Ny laharana 303 araka izany no ho azontsika jifaina ho amin'izay rahampitso izay. I heard that you settled down, that you Toy ny isaky ny alarobia hariva toy izao dia omena anao hatrany ireo lohateny misongadina ao anatin'ny gazety Soa izay hivoaka rahampitso maraina. Eo amin'ny pejin'ny lamaody ary dia ahitanao ny lobaka mahafinaritra ho an'ny vehivavy ary ny poketran-dehilahy kosa. Eo an'ny pejin'ny fahasalamana kosa indray dia ahitanao lohateny maromaro toy ny hoe miady amin'ny fivondraka ny fihinanana chocolat. Ao koa ny tetika ahafahana mifantoka, indrindra rehefa miasa na koa mianatra. Ny sehatra sosialy momba ny fiainan'ny mpivady na ny mpifankatia kosa indray dia ahitana lohateny somary hafahafa ihany toy ny hoe hazakazaky ny filan'ny nofo na koa sextoy Vita amin'ny hazo, hafinaretana 100% natoraly. Ny pejin'ny vaovao samihafa mahaliana maneran-tany dia ahitana ny tantaran'ny tanànan'i Ave Maria any ampitany izay tena kanto tokoa. Ny penin'ny P kosa amin'ity herinandro ity dia nanomezan'i Mamasoa ny lohateny hoe Izao no fidio. Santionan-dohateny ihany ireo fa ao anatin'ny gazety Soa laharana faha 303 izay hivoaka rahampitso alakamisy no ahitanao ny andindinin'izany rehetra izany. You know how the time flies only Tompokolahy sy tompokovavy, izay ihany koa no mamarana ny fampahalalam-baovao antsika. Fisaorana mitafotafo natolotra ho anao tany an-tokantrano tany. Naritra nijery azay hatramin'ny farany. Ho amin'ny rahampitso amin'ny 8 ora hariva indray ny fotoanantsika manaraka. Veloma tompoko.